Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Anarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagascar TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Fantako maro, fantako kelikely avao. Misy projet, misy tetikasa bevata Ambatovy ao. Mba volaninareo amiko no hambaraonareo ahy ino ty fandrosoa Toamasina, Tamatave, Moramanga, faritsy misy ny Ambatovy iaby iny. Zay aloha tiako hapetraky zay fanontania zay va sa mba afaka misy mamaly nareo iaby mahay mivola milahadaky ty lelanareo iaby io. KMM, à Fort Dauphin ao. Firy kilomètre miala an'i Fort Dauphin KMM io? De ino ty fampandrosoa ao, ino ty fandrosoa ao? Fort Dauphin laha tianareo ho hay, anisan'ny tanàna zay nandramby vahiny farany ambony, ny première io après ny Nosy Be de Fort Dauphin ny mpandramy vahiny ary nisy vol international Afrique du Sud, La Réunion, la France et tout ça Italie. Efa misy, mbo misy va reo vol reo? Mpizaha tany, ireo aby mpivahiny, aia reo? Fa misy touriste Fort Dauphin ao? Manao akory fivoaran'i Fort Dauphin satria KMM ao efa ho firy tao zay ty namarota Ravalomanana azy? De ahian'i Fort Dauphin amizay misy kere io. Dejà Fort Dauphin, region-n'i Fort Dauphin io avao feno kere io. Amboasary izao mbo Anosy mbo Fort Dauphin avao. Ambovombe Androy izao tsy ampy na 100 kilomètre miala an'i Fort Dauphin ao kere iny. Beloha, Ampanihy, reo mirakotsa ny KMM io nefa ao kere iny. Aia fandrosoan tanà io zao de aia iaby mpizaha tany nandehany rey nefa tanàna misy parc maro, misy fizahan tany maro de fandrosoa manao akory misy ao? De anareo amizay mialy base Toliara fa hampandroso, hitondra fampandrosoa tetikasa base Toliara. Ry aba ry eny. Ka avily ty arofo, ka avily ty fiay. Fa laha misy valitena valinareo fanontaniako roa reo, mitsangàna nareo iaby. Eh, mitoraka avao raho aminareo ray amindreny, nareo te vondrony, nareo te milahehy, nareo te mitongoa. Tsy mba tseritseriky va nareo te reny ndaty arovanareo zao baka androka ao, manino tsy mitsanga eo? Tandrokareo aia? Sa tsy razan'ondaty? Ka i menarana ao nareo, tsy haiko na ny ni-adoptevanareo i, tsy haiko na ni-adopte azy io, tsy haiko na i te hanona anara mao fe nareo baba my neny ka tsy hay ty hatao anareo. Ia lahy aminareo ray amin-dreninay io te mitongoa te mila hehy te vondrona amy tokobe telo ao nampitsanga olo ty fa ndaty ndaty kamboty afa orphelin ka natsanganareo ho tanalana anaty tokobe telo ao. Mba volaninareo hoe fokon-draza ia te mitongoa sa te mila hehy sa te vondrony nampitsanga azy io sa mila hazo be hitsilohany io fa fatao ty razantsika lafa ty ndaty lomay lomay aly lafa ty ndaty mavaka mitsoloky amintsika ao laha mitsoloky volaninareo ty marina hoe mitsoloky lay mila hazo hitsolohany mba mila ty raha hiankinany mba hialokalofany fa ka ataonareo ananareo zao manahaky ty vatako mivola henany zao basy mananilan-kazo babako hiringiriny tevondrony tefengoky fe reniko betsileo Ka ndaty volaninareo tia io va lahy tsy mana ty reniny niteraka azy, tsy mana ty babany niteraka azy, tsy mitsanga io, tsy mahatseritseriky anareo. Ao avilinareo i vilondraza tia. Ho ahinareo masokoro zivanay. Tsy manao zao raho te mialia nareo mifamonoa amin'ondaty, fe arovy ty tany nisy, arovy ty tany niboaha. Fatako vandy mandeha fa na i razanay mitsanga henany retia laha baka salah reo ziska mila ziska aisesy any. Somary nidoroan'olo ala iny, nitapatapahin'olo ala iny, tsy nampambole ndaty io, tsy hainkeny handriaky ndaty io, ataoko angamba tsy ho nanao io ty fihetsiky. Fe i ohabola iny adalan'olo sikina gn'ahintena saforan-damba. Ka nareo masokoro, nareo vezo mivelo amy riaky iny, mitsangàna. Laha mbo tsy hitanareo ty marina no mbo tsy mazava aminareo ty marina hoe ino tombotsoa ho azonareo. Firy ty anaky Fort Dauphin niasa amy KMM io ao? De firy ty tavela amy henanizao? Zarany laha hisy ho 50 ty anaky Fort Dauphin miasa amy KMM ao henanizao. Manontania aloha. Nareo iaby aby membre amy chambre de commerce ao nitsanga reo. Raiky noho roe telo aminareo eo avao anie ty milevy am faritsy avaratsy iny any, fa nareo iaby io ndaty mana ty lolonareo mana ty tany niavianareo, ka mivolambola fahatany, ka mivolambola fahatany. Laha misy ty mamy ilan-tena, ilà i ala misy tantely itritrifa ty maminy. Fa i ndaty io, i vahoaky io, i maliniky io tsy atao io ty resak'azy. Mitsangàna nareo baba, mitsangàna nareo neny fa hitondra kaka io, hitondra faharesea io, hitondra arety io, hitondra raha tsy manjary io, haintany fa misy amintsika antsika tsy manan-drano io vao maika hitombo. Fa ka mety ndaty aby baka Antananarivo any mandrisindrisika aby aby mitsanga ao manao tahianainay ve reo tsy avy ao tsy niavy nitiliky Toliara zao. Sa tsy hitanareo raha amboary eran'i Madagasikara toy miely eran'i Madagasikara ao amboary Rajoely io. Ao ino ty namboarina Toliara ao? Ary ny raha namboariny zao tsy drala baka am-posony no tsy drala baka am-poso ke base Toliara zao fa drala antsika vahoaky tsika na mpifi na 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 ino ty tsika na nampindra fahefa azy io fa tsy hoe nahazo zao 80 milliards sa 80 millions de dollars zao ireo vao nareo amizay itsika amizay ty taranantsika amizay zany ho demodemohy. Mandiniha soa, nareo rahalahy, anabavy, manao miaro io. Ino va asa ho azonareo amy raha io ao mba tiako hantonia? Ino asa ho azonareo nareo ty vava nareo miladaky amy Facebook toy atoa? Nareo mivolambola fahatany aby io. Ino tombotsoanareo ho ao? Ananareo manao akory sa zokinareo rahalahinareo anabavinareo manao akory hiasa amy io ao mampiladaky anareo? Ndra mamy ty amalo ka havita ty aty, ka verevere ty vahoa, ka verevehe i vaveay io, ka vereverea ty filongoa. Ao samby ho tsara ty tantara tsika. Iaho tsy ta hanjehy doza aminareo, fe apeoko avao i ahiko zay, mba ho avy an-tsofy tsirairay. De mandiniha soa. Mandiniha alohan'ny hiladaky hivola i vava ao. Mandiniha alohan'ny hanaraky ty hanaraky renirano avao ndo ty rano ty hameanao andriaka arahy avao. Diniho soa tse ty raha atao. Ireo reo tanà roe misy zao grand projet, misy grand tetikasa zao, fa ireo mahay ty tetikasa handay fampandrosoa. Fampandrosoa ino? Aia iaby tetikasa reo? Ty haba ireo va mandeha aia? Mandeha Antananarivo any. Ty haba reo mandeha aia? Mandeha Amposo ireo any. Mivoatsy Toamasina ao ry Moramanga, ry sy ny tariny. Mivoatsy Fort Dauphin ao. Aia kere iny? Ndra mahamontsa anahy ry beareky ry ty. Tavon-drazany aby tsy mahitsy. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e? Anarahanao ireo fanehoan-kevitra politika maro samihafa eto amin'ny Maso Madagasikara TV. Dia ahoana ny fandehany? Dia ahoana ny fandehany e?